Isan'ny vaovao nisongadina tamin'ity faran'ny herinandro ity ihany koa ny fiakaran'ny vidintsolika izay teo anelanelany 50 hatramin'ny 70 ariary izay nanomboka ny asabotsy alina teo raha ny marimarina kokoa. Ny fanadidiana mikasika izay indrindra no entinao anao anatin'ity vaovao manaraka ity. Hatairana ny an'ireo mpanjifa ny alina asabotsy teo raha nahita fa nisy ny fiakaran'ny vidintsolika teny anivon'ireo tompontsolika. Mandidina ny 50 ka hatramin'ny 70 ariary ny fiakarana. Niakatra ho 7,300 ariary ny litatra amin'ny Super SP 95 raha toa ka 7,300 ariary izany teo aloha. Lasa 7,000 ariary kosa ny litatra ny gazole raha toa ka 7,700 ariary izany teo aloha ary 8,700 ariary ny litatra solitany raha toa ka 10,700 ariary izany teo aloha. Izao fampiakarana ny vidintsolika izao moa dia tafiditra ao anatin'ny tanjona amin'ny fanatrarana ny fametrahana ny vidintsolika tena izy na ny vérité de prix mandra-patonga ny volana jona 15/2020 araka ny fanamarihana efa nataon'ny minisim-panjakana eo anivon'ny fahadidiana repoblika izay misahana ny arena stratejika. Etsy andaniny anefa nisy fihanana ny vidin'ny barila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay lasa $50. Ny aloha ity fiakarana tamin'ny sabotsy teto dia efa nisy moa ny fiakaran'ny vidintsolika ny volana jolay teo.